Mbola faly miarahaba anao amin ny anaran i Jesosy Tompo aho an, amin izao andro alina mangina izao. A Talata faha 28 ny volana febroary 2023 isika anio. Ry havana, mahareta mivavaha mba hahery ianao. Izay no tenin'Andriamanitra amintsika. Aoka isika haharitra hivavaka foana ary hijoro hatrany satria efa tena efa kely sisa dia ho avy Jesosy. Hiary hivavaka isika alohan'ny hamakiantsika tenin'Andriamanitra dia hivavaka isika aorian'izany hibebaka ny amin'izay teny omen'ny Tompo antsika. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, Misaotra anao izay satria mbola afaka miantso anaranao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy o, tsisy ny toa anao satria Andriamanitra mahery ianao, Andriamanitra tsara indrindra ianao ary misy ianao. Andriamanitra mihaino ny mpivavaka amin'ny fahamarinana ianao fa tsy mihaino ny mpanota ianao Ray o. satria Andriamanitra saro-piaro ianao. Ka miantso anao izay Tompo amin'izao andro alina izao, mangataka ny fanatrehanao, aoka ianao hihaino ny vavaka anay Jesosy o, satria mangetaheta anao izahay, tianay ianao, ho avy ianao Jesosy any amin'ny rahona lanitra, hampiakatra an'izay efa niomana ihany, izay efa vonona ihany no tafiditra any an-danitra. Ka indreto izay Jesosy an! Manandratra anao, midera anao, mankalaza anao, manaja anao. Mangataka aminao Tompo ô, hanatrika izao vavaka izao, izao vavaka asandratray izao Jesosy an! Ho fiderana anao, ho fibebahanay tsirairay avy koa, ary aoka Ianao ny hameno ny Fanahy Masinao aminay tsirairay avy. Ka misaotra Anao Tompo, mankalaza Anao, manaja Anao, izay olonao tsirairay avy. Manatreha anay Jesosy o, n'aiza n'aiza misy anay. Aleloia. Amen. Ry havana, hovakiantsika ny ao amin'ny bokin'ny Salamo fahavalo. Andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy ihany izy io. Hovakiantsika io dia io no entintsika hivavahana. Hiderantsika an'Andriamanitra ary hibebahantsika ihany koa. Hovakiantsika izany amini anaran'i Jesosy Tompo. Ry Tompo Andriamanitray ô, Endre ny voninahitry ny anaranao amin' ny tany rehetra. Nataonao eny amin' ny lanitra ny famirapiratan' ny voninahitrao. Avy amin' ny vavan' ankizy madinika sy ny zaza minono no nanorenanao manda mafy eo anatrehan' ny mpandrafy anao, mba hampanginanao ny fahavalo sy izay ta hamaly ratsy. Raha jereko ny lanitra, izay asan'ny ratsan-tananao, sy ny volana aman-kintana izay nampitoherinao, inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy, ary inona ny zanak'olombelona no amangianao azy? Fa nataonao ambany kely noho Andriamanitra izy, ary nosatrohanao voninahitra sy famirapiratana. Nampanjakainao amin' ny asan' tananao izy, nataonao eo ambanin' ny tongony ny zavatra rehetra, dia ny ondry aman' osy sy ny omby rehetra ary ny bibidia koa. Ny voromanidina sy ny hazandrano any an-dranomasina, izay mandeha amin' ny lalan-dranomasina. Ry Tompo Andriamanitray ô, endre ny voninahitry ny anaranao amin' ny tany rehetra. Amen. Aleloia, aleloia. Misaotra ny Tompo itsika amin'izany teny mamy izay nomeny antsika izany. Ny tenin'Andriamanitra eto dia manambara ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny tany rehetra. Ary nataony eny amin'ny lanitra ny famirapiratan'ny voninahiny. Ry havana, raha mijery ny lanitra isika sy ny asan'ny ratsan-tanan'Andriamanitra sy ny volana aman-kintana izay nampitoeriny, inona moa isika zanak'olombelona no ahatsiarovany antsika? Tsika dia zava-poana nefany dia tiany isika, tiany ary namindrany fo ary nataony ambany kely noho izy isika. Voninahitra ho an'Andriamanitra, nataony ambany kely noho izy isika, noho i Andriamanitra izany. Izany fitiavany antsika, izany famindram-pony amintsika, ary navelany isika hanjaka amin'ny zavatra rehetra. Nefa ny mampalahelo dia maro ny olona mpanompo sampy izay ny zavatra izay noforonin'Andriamanitra, ny hazo, ny biby, izay zavatra hitan'ny masontsika izao, ny volana, ny kintana, ataon'olona maro hoe Andriamanitra, satria heveriny fa Andriamanitra izany nefa ny Andriamanitra kely sampy, nefa ny isika dia nomen'Andriamanitra fahefana amin'ny zavatra rehetra, satria nataony ambany kely noho Izy isika. Ry havana, hivavaka isika, hisaotra an'Andriamanitra, hidera Azy ary hibebaka eo anatrehany. Ny Fanahy Masina dia efa eto amintsika, manatrika antsika. Ok ianao handohalika raha afaka mandohalika. Ok isika hiondrika eo anatrehan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Satria ny fanahintsika, raha tena mifantoka tsara isika amin'Andriamanitra, dia eo anatrehan'ny seza fiandrianany amin'izao fotoana izao ny fanahintsika. Eo anatrehan'ny seza fiandrianany, misy Andriamanitra, ary mampiseho fahagagana Izy. Adinoy ny nofinao, adinoy ny tenanao, fa aoka ny fanahinao no hibanjina an'ilay seza fiandrianan'Andriamanitra, no hibanjina ilay hazo fijalian'i Jesosy, dia hihaino anao Izy. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, indreto izahay tonga eo anatrehan'ny seza fiandriananao. Jesosy ô, Ianao ilay mivavaka ho anay eo anatrehan'Andriamanitra Ray. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao satria Ianao no mbola mifona ho anay tsirairay avy na dia tsy mendrika aza izahay. Inona tokoa moa izahay no ahatsiarovanao anay, izay zanak'olombelona izay tena ratsy indrindra, Jesosy o, dia mbola nanoloranao ny tenanao teo ambony hazofijaliana, nozakainao ny fampijaliana rehetra izay natao taminao Jesosy. Tompo ô, noho izahako izay ratsy tsy mendrika Jesosy o, noho ny olonao tsirairay avy izay manaraka izao vavaka izao Jesosy ô, no nanoloranao ny tenanao, noho izay tsirairay avy eran-tany Jesosy a! Tompo ô, tianao izahay ka nanaiky Anao hitondra ny fahotanay. Misaotra Anao Tompo, misaotra Anao mitafotafo satria raha izay ihany dia zinona moa izahay no ahatsiarovanao anay Andriamanitra ô. Izay izay mpanota tsy mendrika akory nefa mbola notiavinao. Mbola notiavinao Ray malala ô, manaja Anao, mankalaza Anao, manandratra Anao, manome voninahitra Anao. Fanahy Masina ô, Ianao no mampivavaka anay amin'ny vavaka izay tsy hainay tononina satria Ianao no miteny amin'ny alalanay. Raha izahay fotsiny ihany dia tsy fantatray izay vavaka tokony ataonay. Fa Ianao kosa Fanahy Masina ô no miteny amin'ny alalanay. Ny teninao Ray dia manambara fa avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy ny zaza minono no nanorenanao manda mafy eo anatrehan'ny mpandrafenao. Tompo malala ô, eny notanterahanao izany, Enao raha naka an'i Moiza. ho tonga ho mpanomponao dia mbola zaza minono Jesosy ô, tsy maintsy nosarahina tamin'ny reniny ka lasa notezain'ny anabavin'ny mpanjaka Jesosy. Tompo malala ô, ary noho izany dia tonga olon-dehibe nofidinao ho isan'ny hitarika ny zanak'Israely. Jesosy malala ô, zaza mbola minono no nisarahana tamin'ny reniny, satria nomaninao, ampisehoanao ny fahavalonao fa ianao dia miantso izay tianao antsoina ary avy lavitra no niantsoanao anay tsirairay avy. Jesosy ô, Araka ny teninao ihany koa dia avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika, Tompo malala ô, niantso an'i Samoela ianao, ary izy koa dia nosarahin'ireny taminy vao nitsahany nono dia efa nomena sahady ho anao Ray ô, ho mpanomponao hanompo anao. Ray malala ô, tsara Ianao, masina Ianao, lehibe indrindra Ianao Ray ô. Eo ihany koa Davida mpanomponao, izay mbola zaza no nantsoinao ho isany ho mpanomponao. Midera Anao Ray ô, manaja Anao Ray ô, mankalaza Anao. Ary tonga mpanjaka lehibe tokoa izy teo anatrehan'ny fahavalo. Ianao ilay Andriamanitra hendry, Andriamanitra feno famirapiratana, Andriamanitra lehibe indrindra no mampiseho fahagagana aminay olonao tsirairay avy. Tianay Ianao Ray, masina Ianao, derainay Ianao, ankalazainay Ianao. Indreto izahay mangataka fifonana aminao. Mamelà ny helokay tsirairay avy, mamindrà fo aminay, amboary izahay, amboary izahay Tompo ô, ok Ianao hanitsakitsana izay tsy Anao ao anatinay. Amboary izahay Tompo ô mba ho mendrika eo anatrehanao, mba ho mpanompo mahasoa ary rehefa tonga ny fotoana hialanay ety, mba tsy hitsanga-menatra eo anatrehanao izahay, fa kosa ho faly aminay Ianao, ary izay koa Tompo faly, Jesosy malala ô, ok izay ho mendrika eo anatrehanao. Ok Ianao Tompo no hisandratra foana aminay tsirairay avy olonao, na iza na iza izay Jesosy ô, dia ok izay tsirairay avy tena andeha araka ny fahamarinana sy fahintsiana eo aminao Jesosy, anara-dia Anao Jesosy. Tompo malala ô, ok Ianao ny hampahery ny tsirairay avy, ok Ianao ny hanova ny tsirairay avy. Tompo ô, raha misy mibebaka eo anatrehanao amin'izao ora sy fotoana izao, hisaraka amin'ny fanompoan-tsampy rehetra Jesosy a, dia ok Ianao hamela an'izy ireny Jesosy, satria Ianao dia mpamindra fo sy miantra ary mahari-po sady be famindram-po. Tompo malala ô, mamindrà fo aminay tsirairay avy ny amin'ny tsy fahamendrehanay, mangataka fahendrena avy Aminao izahay, ok Ianao ny hampianatra anay, ok Ianao ny hitari-dalana anay, Fanahy Masina ô, ampianaro foana izahay, avaozo foana izahay, tahany fa tsy mahatana Anao izahay, mitenena foana aminay. Vangio izahay tsirairay avy, satria mangetaheta Anao, maminay Ianao Tompo ô, tianay Ianao Tompo ô, ary Ianao no fiainanay. Jesosy malala ô, misaotra Anao ny amin'ny mbola famindram-po omenao anay, satria Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ilay ho avy haka anay tsirairay avy. Ho avy ny fotoana hisehoanao eo amin'ny rahona lanitra Jesosy a, hampiakatra anay. Ka misaotra Anao ny amin'izao fotoana mbola ahafahanay mivavaka, mibebaka eo anatrehanao izao. Mivavaka ho an'izao tontolo izao izahay, ok Ianao Tompo ô no hikasika ny olonao tsirairay avy Jesosy a mba hijoro tsara mba hanaradia anao tsara Jesosy a ary andeha araka ny fahamarinana ary hiaina anatin'ny fahamasinana tanteraka satria izany no tianao ka izay masina ihany no hahita anao Tompo ô fa ny tsy marina kosa dia efa fantatray fa ny afobe no miandry ho an'izay tsy marina Jesosy a ka indreto izahay Tompo ô mangataka famindrampo avy aminao Hiova tanteraka izay Tompo ô, anao izay tianao, izay sitrakao irery ihany. Misaotra anao Tompo ô. Raha misy koa Jesosy a, handray anao ho. Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainany, dia ok Ianao hihaino an'izy ireo Jesosy malala o, ka ok Ianao Tompo o hanoratra ny anaran'izy ireo koa ao amin'ny bokin'ny fiainana Jesosy a. Raiso koa izy ireo Jesosy a, ho toy ny zanakao, ho eo am-balanao Jesosy a. Ok Ianao ny hitantana an'izy ireny Jesosy a, ary hanoro ny tsirairay avy izay mandray Anao ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainany Jesosy a, ka mibebaka eo anatrehanao, ok Ianao Tompo o, ny hanoro an'izy ireny Tompo o, afahan'izy ireo atao batisa amin'ny rano be tahaka lalanao Jesosy a, ary rehefa avy eo dia andeha hanompo Anao, hanambara ny fahatsaranao, satria Tompo o, izay no niantsoanao anay Jesosy a, araka ny teninao hoe, izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino kosa no helohina. Tompo malala o, misaotra Anao ny amin'izao fotoana alina izao. Misaotra Tompo o, dera ho Anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen.